misy mihitsy ny fanitiliana fa ny fitadiavana vahaolana no atao ary ao anatin'le fananganana ny gouvernement zay eritreretina ho atsangana dia mandray anjara ny olony flou rola teo aloha mba ahafahana miroso makany amin'ny fifidianana zany hoe mipetraka zany le teny fampiarana ny teny fampiarana dia tsy manika an'izany hoe sokafana ny gouvernement dia iaritatanao daholo ny rehetra mazava afahantsika makany amin'ny fifidianana mba hoekeny ny be sy ny maro isy quota ve ao anatin'ny gouvernement hoe quota tsirairay io ma tsy mampiaya ihany andriamato président le hoe za zany manahy hoe sao de verina amin'ny teo aloha ihany napikaso an'le izy le clé de répartition napikaso voasiniana Johannesburg le zavatra de tonga amin'izay rehefa izarany toerana dia hoe zay mitady an'ity na mitady seza ohatry zao nisanay zaho any tena nareo hoe ny lasa dia nametraka lesina ho an'ny rehetra matoa tsy tanteraka ny mampotosina Addis Abeba dia eto tsy fotoana ny fanomezantsiny intsony zao hoe izany diso izany marina fa betsaka ny zavatra tsy nety teo ary betsaka ihany koa mibe efa maritra ary za mihitsy fa efa nidiny izay famaritana be zay ankehitriny sady endanako inany ho zavatra accessoire satria fifidianana hoekeny be sy ny maro no zavatra ilaitsika fifidianana madio fifidianana mangarahara ary ny hosona amin'izay fifidianana zay ianao moa zany efa tena vonona hoe andeha azo ny Afrika Atsimo amin'io fotoana io zany ankehitriny aloha dia toerana hafa fa izy io andriamato président fa tsy maintsy hoe any Afrika Atsimo ny zavatra misy dia efa nahazo ny ministèran'ny raharaham-bahiny ary misy olona nalefa ny filoa pirenena ao Afrika Atsimo tonga eto amintsika amin'izao efa hatramin'ny maraina moa zany hatramin'ny atoandro teo fa rapitso maraina no raisiko ny iraka ka amin'io fotoana io zany dia ny hoe ny filoam-pirenena Afrika Atsimo any no manasa ny tenako ary alanenina faran'le izy ary za dia tsy mitsoka an'izany ane fa vonona ny fanatrika amin'izany fa io ngamba ny rariko dia hoe io no tokony fionana farany na mety na tsy mety ao anivon'ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny manokana moa zany ny fitondram-panjakana manokana sy ny pombanao amin'ny ankapobeny dia mizarazara be ihany ny hevitra naka hevitra tamin'izy ireo ve ianao mandray an'izao fanapahan-kevitra hoe andeha nosy ny convention amin'ny ravalomanana Andry Rajoelina nisy ny fanomezana sy ny fifanakalozana ny vaovao misy ary ao anatin'izay dia za mitena anareo fa betsaka ihany ny hitako ny tena hoe hitahitapony sy ny hoe faniriny ny olo-pirenena rehetra ny akamaroan'ny olo-pirenena zao dia ny hoe vahao ny olana tiako milaza dia izay anie dia teamany olana ary ny finiavana iroso dia ato amin'ny tenanay ny fitiavana n'ity anavitra n'ity firenena sy tanindrazanyity dia ao anatiny fo anatin'ny ranoteny ka zay zany mahatonga zay moa nefa nilazaiko tamin'ny voalohany hoe raha ohatra ka marary Madagasikara dia vonona naizanaiza hijery ny fanafody ho azy fa io kosa nefa dia tsy afaka lalovina ela be ekeko zany ary izay ny teneniko hoe ny ao anatin'ny mpiara-mikambana mpiara-mitolo mpiara-mitantana dia tsy te manisy olana loatra fa miaraka amin'ny fandrimbona ary tsy mitsikera be fahatany fa miaraka amin'ny fandrimbona miaraka mitady vahaolana mba afahantsika manavitra n'ity firenena itsy tena fa tsy tendance anankiroa fotsiny amantsy any matofoloha misy tendance anankiray milaza hoe afangaro i Maputo sy ny teny fampiarana tendance anankiray milaza hoe atsangano ny directoire gouvernement militaro civil tsisy zay zany le zavatra tsisy fisamatsamahana avy eo anivon'ny mpiaraka aminao io samy manana ny heviny ny olona rehetra ary ankehitriny anie dia hitanareo ngamba ny zavatra misehoana amin'ny fahitalavitra na vaovao an-gazety fa efa betsaka miomana ho any amin'ny fifidianana filoam-pirenena ary samy maneho ny heviny sy mifahitany anazy ny tsirairay avy tsy izay maharatsy azy zany fa mila tambatra ny hery rehefa milamina ary eo dia tsy tiako ho apetraka intsony hoe sanatria lasa ho takalinaina
na otage ny politika ny ponina sy ny olo-pirenena rehetra. Tsy manelingelinanao ve tsy manelingelinanao ve ilay fahasamihafakevitra marobe andriamato président na hoe eo anifin'ny gouvernement zany mpikambana mbola ao anatiny na any amin'ny HT tsy manelingelinanao tsy mahatsiaro hoe voaelingelina ve anao eo amin'ny fomba fitantanana? Tsika dia hatramin'ny voalohany taky ny fanivana misy akoniko aloha dia misy discipline sy misy fetrany ihany koa ny zavatra rehetrarehetra satria dia mandinika ihany a hoe miopefy ve rangahito na ingaroa marina mihitsy hoe tokony horay ny feo horay ny hevitra nefa maha-olombelona tsy afaka asakanany zany ary ankehitriny anie dia hitanareo ako fa dia miteny dôly zay olona tehiteny satria dia vogeza teo aloha matahotra dôly ny teny teo aloha ary tsy misy mihitsy olona afaka teresaka le grève be amin'izao fotoana ve président reny zao dia miteny aiza moa ianao dia hiteny dôly ny olona rehetrarehetra zao zay tehiteny nampanao politika io na olona jarevy fotsiny ny grève ianao miresaka grève a dia raha tsy hitenitsika hoe ny grève ny paramédicaux reny zavatra reny dia ohatran'ny zavatra mahalasa saina ihany satria ny fangatahany reo paramédicaux a dia ataoko fa ny 6 isan-jato dia efa nitanterahana avokoa satria nangataka izy ireo a ny pré-salaire namerenana an'izay rehefa vita ny concours zany na ny fifaninanana dia rehefa hiditra anao ny asa dia mba mangataka hoe mba tokony ho alony karama ny ekevitra zany satria betsaka ny tanora amin'ny paramédicaux dia mifandinika tamiko izy ireo a dia hoy izy zao hoe zay zavatra afaka atao dia ho ataontsika mena ny pré-salaire mena ny indemnité de suggestion zay zavatra tsy azo nandritrany zay mpitatana amin'ny fandimiteto a ola tsy nazo an'izany indemnité de suggestion zany mihitsy a ry zareo ary indrindra ny nangatahany dia ny hoe mba asina ny reclassement misy catégorie 3 zany a ampiakarina catégorie 5 zany dia misy 80 isan-jato ny fiakarany karama ny akamaroany reo infirmier sage-femme reo satria ntsapaka fa mazana ny asa na dia tsy tokony atao anatin'ny tetezamita aza no anaovana an'izany fa ny fihetsika aloha dia amiko a ny tsy fomba ny malagasy ny lalao zany reny hoe reny dia hoe araky ny lazaintsika teo hoe efa miteny dôly zay tehiteny fa io tsy maintsy asiana discipline ihany koa aloha fa hitako efa tafahoatra loatra le izy satria indrindra fa amin'ny makristianina atsika dia tsy azo pesipeseniny zany ary indrindra zany hoe lalora nisy raha eraky ny rindriny zany ary indrindra reo dia mpitsabo ary amelinaina no ataonareo fa tsy sanatria hijery fotsiny na hamono ny praitan-drazana samy malagasy ka eto dia manao antso avy toa amin'ireo paramédicaux ary manao antso avy koa amin'ny ministra zay fandrazaiko hoe tokony andray mifepetra sy ny andraikitra ary isorana an'ireo paramedy maromaro moa zay efa miasa ankehitriny satria ny zavatra angatahany zareo farany mantsy dia ny hoe ampiakarina koa zany a ny catégorie hafa sy misy fetra ny zavatra rehetra fa dia manao antso avo a hoe vonjeo ary ataovy ara-dalàna ny asanareo vonjeo mipiraitan-drazana tsabo izy ireo satria hitanareo a fa namandeha fiaramanidiny reny ary any atsika dia na nationalité hafa na inona le olona dia manontany rehefa misy olona marary ao anatin'ny roplanina dia manontany ny pilote hoe misy olona tsy salama ato a fa misy dokotera ave ato dia misy ny volontaire mitsangana ka vao maikika malagasy reny hifamono eto hoe sanatria ary tsy zakako mihitsy mijery an'le olona marary tsy misy mpitsabo zany ve ny zavatra ho atao fa dia zay moa le tafiditra ao anatin'ny démocratie fa na zany ary misy fetrany ary tokony tsy ekena tsony ny fitohizan'le lava reny satria lasa fitakiana politika indray le izy zany raha mbola mitohy zao zavatra atao zao a satria efa betsaka ny ezaka nataony fitondram-panjakana na dia ao anatin'ny tsy fisina azy ary manao antso avokoa ho an'ireo olona rehetra zay mbola mieritreritra anao fitakiny dia tsotra ny teniko hoe aza ao amin'ny andro tena sarotra re sy ao amin'ny andro tsy fisina no hotakinareo ny zavatra tsy azonareo a nandritra ny taona maro nandritra n'izay mpitatana amin'ny fandimy teto amin'ny fireneny zay iverina politika raha sitraka ao tany Niger